Besoin d'infos ? Un CIV Radio. Alif tonani fampalalamba vao eto amin'ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy aroso anao vetrany azy ireo lohateny misokatra amin'ny fomba ofisialy androany any topio tazana lavanila ao amin'ny faritra Sava 5,700 ny vidin'ny farany ambany amin'ny klaon'ny lavanila maitso araka ny efa napetraky ny fanjakana ny maripana izay efa tena tafidina ambany no mahatonga ny fanala somary mivaingana hoy ny sampana mpamantatra ny toetriny andro ny fijerena ny vidin'ny solika mba ho zakany fahefa mividy no mahatonga ny faharetan'ny fifampiresahana eo amin'ny fanjakana sy ireo mpandraharaha ratsolika hoy kosany avy amin'ny ofisy malagasy misana ny akoranafo fa isany nanadinana ireo mpiadina BBC tamin'ny taranja anglisy androany ny fandalovany patsiray Alakamisy 7 Jolay taona 2020 sy 2020 manantitra ny araba tompokilasy tompokovavy ary manasanao ampanajanana araka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva tojora Andriamalala no etsy amin'ny lafiny ara teknika obinandrianina Barjona haingo malala natalino iaraka ny olotra ny vaovao amin'izao mialoha izay dia anaraka ny fandalinana isika Fandalinana Arainao isaky ny atoandro Mialoha fampalalam-baovao Fandalinana trangam-piarahamonina Sosialy Tokarena politika Iarahana amin'ny Anick Rahirmanana sy Michel Ralbiry Iroso amin'ny fandalinana isika miaraba Anick Rahirmanana Miaraba anao izaka andrina volosoa Mankasitraka ny mpanaraka ny fandalinana indray eto amin'ny radio antsiva amin'ity mankasitraka tombokilasy tombokovavy amin'ny fanarahanareo hatrany ny fandalinana ny raharaham-pirenena eto amin'ity onjam-peontsika radio antsiva ity ny titre monina ny lohatenim-baovao dia miresaka fa misokatra androany izany ofisialy ny tompiotazana any amin'ny faritry Sava any moa no anisan'ny tsena lehibe indrindra izany injaka andriana volosoa satria ny 80% ny lavanila malagasy dia any amin'ny faritry Sava avokoa dia iresaka lavanila isika amin'izao fandalinana izao raha vao hoe miresaka lavanila moa ny ao an-tsaina avy hatrany dia ny hoe fikirakirana volabe ny resaka afera ny resaka fanondranana misy koa moa no efa miteny fa ny resaka mafy ao anatin'izany lavanila izany Besoin d'infos, un CIV Radio. Alif tonani fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva tompokilasy tompokovavy aroso anao vetrany azy ireo lohateny misokatra amin'ny fomba ofisialy androany any topio tazana lavanila ao amin'ny faritra Sava 5,700 ny vidin'ny farany ambany amin'ny klaon'ny lavanila maitso araka ny efa napetraky ny fanjakana ny maripana izay efa tena tafidina ambany no mahatonga ny fanala somary mivaingana hoy ny sampana mpamantatra ny toetriny andro ny fijerena ny vidin'ny solika mba ho zakany fahefa mividy no mahatonga ny faharetan'ny fifampiresahana eo amin'ny fanjakana sy ireo mpandraharaha ratsolika hoy kosany avy amin'ny ofisy malagasy misana ny akoranafo fa isany nanadinana ireo mpiadina BBC tamin'ny taranja anglisy androany ny fandalovany patsiray Alakamisy 7 Jolay taona 2020 sy 2020 manantitra ny araba tompokilasy tompokovavy ary manasanao ampanajanana araka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva tojora Andriamalala no etsy amin'ny lafiny ara teknika obinandrianina Barjona haingo malala natalino iaraka ny olotra ny vaovao amin'izao mialoha izay dia anaraka ny fandalinana isika Fandalinana Arainao isaky ny atoandro Mialoha fampalalam-baovao Fandalinana trangam-piarahamonina Sosialy Tokarena politika Iarahana amin'ny Anick Rahirmanana sy Michel Ralbiry
iroso amin'ny fandalinana isika miaraba ny karerimanana. Merabelonza kandina fondosoa makasitraka ny mpanaraka ny fandalinana indray eto amin'ny radio antsiva amin'ny tia makasitraka tomboka klasy tomboka vavy amin'ny fanarahana rotrana ny fandalinana ny raharaham-pirenena eto amin'ny tia onjam-peontsika radio antsiva ity. Ny titre moana ny lohatenim-baovao teo dia miresaka fa misokatra androany izany ofisialy ny tampiotazana any amin'ny faritry Sava. Any moa no anisan'ny tsena lehibe indrindra izany Njaka Andriana Volosoa satria ny 80 isanjato ny lavanila malagasy dia any amin'ny faritry Sava avokoa. Dia iresaka lavanila isika amin'izao fandalinana izao. Raha vao hoe miresaka lavanila moa ny ao an-tsaina avy hatrany dia ny hoe fikirakirana volabe, ny resaka afera, ny resaka fanondranana, misy koa moa efa miteny fa ny resaka mafy ao anatin'izany lavanila izany atao anatin'ny taona maromaro izay namokarana an'izany teto amin'ny firenentsika. Melohan'izao fisokafan'ny tsena ny Sava zao aza moa ny Njaka Andriana Volosoa dia mbola misy any mpanao politika mitondra fiaramanidina mitatitra olona mandrebireby saim-bahoaka tany an-toerana. Ireo mihitsy no voambolana ampiasantsika satria izay tokoa ilay izy mitaky fa tokony alalàna ny tsena manomboka any amin'ny vidiny hividianana ny lavanilina any amin'ny mpamboly hatrany amin'ny fanomezana fankatoavana na ny antsoina hoe agrement hatrany amin'ny fanondranana any ivelany izany. Manao fanampikoa ity mpanao politika ity fa raha toka tena tsy tanteraka ary ny vidiny 5,700 ariary vidiny farany ambany no feran'ny fanjakana amin'ny lavanilina maitso any amin'ny mpamboly ny sakilao io dia asainy ity mpanao politika ity tanterin'ireo mpamboly zany any amin'ny biraom-panjakana dia ny fanjakana no asaina mividy anyireto lavanila izay novokarin'ny tantsa ireto. Tokony ho tonga saina ihany sika ny Njaka Andriana Volosoa amin'ny famendry fiandroana ataon'ny mpanao politika. Ny depute Roland Ratsiraka moa no tiantsika resahana amin'izany satria izay no malaza nandeha fiaramanidina izy nitatitra olona tany amin'ny faritry Sava ary miantsy mihitsy ny fanjakana tahaka an'izay nambarantsika teo. Ohatriana tokoa moa ny fiaramanidina makany amin'ny Sava ary hevitriza no entiny ity depute ity mofetsy ny andro mpandraraha efa zatra lalandrinina tamin'n'ity resaka lavanila ity satria tokoa ny Njaka Andriana Volosoa 50 taona no nankatoavana n'ilay lalàna fanalalàna ny tsenany lavanila satria moa ny lalàna 7 tsipika ohatra 5 no tanysain'ireo mpanao politika rehefa miresaka ny lavanila fa rehefa nalalaka tokoa ary ilay izy no lalàna ny tsena dia tena nitondra inona ho an'ny faritry Sava, nitondra inona tokoa ho an'ny firenentsika izany tsy voatamin'ny volana oktobra taona 2020 ny filoham-pirenena no nanao antsoavo teo anatria andro mpisehatra rehetra amin'ny lavanila ny Sava hoe ianareo mpandraraha mba mahazo vola ihany mba manampy ny faritra misy anareo aty amin'ny Sava mba manamboatra fotodrafitrasa ianareo. Izany hoe natao mba hatonga saina anyreto mpandraraha ireto izany. Mahantra ihany koa ny tantsampamboly satria ny fomba nyreto mpanao politika zany amin'izao fotoana izao Njaka Andriana Volosoa isika tsy teny hoe ny mpanao politika mpanohitra na iza fa ny hoe aderadera no hoe novidiana antapitrisany ny kilaon'ny lavanilina maitso tany amin'ny fitondrana tany aloha. Dia tena marina tokoa ve ireny tarimarika avoaka ireny amin'izao fotoana izao 5,700 ariary ny kilao farany ambany apetraky ny fanjakana fa mbola misy ihany no mitaky fanalalana avy amin'nyreto mpanao politika ireto satria dia tena mbola tiany hovidiana 2,000 ariary ihany ny raikilao fa akany tombony miompampana rehefa manondrana izy ireo. Io manao fiantsiana io zao araka nambarantsika teo ny depute Roland Ratsiraka amin'ny hoe raha sy tanteraka izany vidiny iraikitra 5,700 ariary farany ambany apetraky ny fanjakana izany dia asaina tanterin'ny mpamboly any amin'ny biraom-panjakana ny lavanila dia asaina vidiny fanjakana amin'io vidinyio satria fa izany Njaka Andriana Volosoa dia ho ampirisihana tsy hividy an'io indray ny mpandraraha sy ny mpanakom-bokatra dia midina ambany ihany ny vidiny izany rehefa avy eo satria mba maika andray vola koa ny tantsaha dia andefa ny vidiny mora sy ambany rehefa atataka an'izay ilay fandrebirebena saim-bahoaka ataony ity depute ity ary rehefa izay no hitranga Njaka Andriana Volosoa dia laza ny
député Roland Ratsiraka fa tsy naomby ny fepetra napetraka ny fanjakana tsy nisy ny vidiny lavanilina fa aleo mihitsy alalaka mba hisiny fifaninanana. Io fifaninanana io dia teny hiafenandreo mpandraharaha zatra mpanambaka tantsaha ny tombontsoany ihany no fantany. Dia everintsika izany Njakandriana Vonsoa manoana an'izany fa rariny ny fametrahana ny vidiny aradrariny any amin'ny tantsaha. Mialohany namerana moa ny vidiny any fotony dia noferana koa ny vidiny anondrana anazy any ivelany, izany hoe tsy latsaka ny $15,000 ndraikilao amin'ny lavanilina maina vidiny farany ambany koa io. Tokony ho voaja zany io asa rahasika tsara zay Njaka, tokony ho voaja zany ity $15,000 ity ny kilao ny lavanilina maina zay aondrana any ivelany. Amin'izay raha mipetraka tsara sy voanja ny $15,000 dia mba voasintona miakatra ambony hatrany hatrany ny vidiny lavanilina maitso, izany hoe raha mandeha tsara ny lamina manaja daholo ny mpandraharaha ny fepetra sy ny lalàna dia hiakatra sikelikely zany ny 5,000 $ kilao ny kilao ny lavanilina maitso any amin'ny tantsaha, fa io aloha no tsy maintsy hoe arahana. Dia raha miteny fanalalana zany ry Roland Ratsiraka sy ny namany vao maika moa mamatotra ny tenany satria mibaribary hatrany zany fa namahalafo $15,000 azy izy sy ny mpandraharaha zatra lalandririnina. Dia ilaza fa $100 na $50,000 no ny varotany azy any ivelany. Io ny vola vahiny averiny any amin'ny banky Fohibe, izany hoe raha io zato zany na $15,000 io no takiny Njakandriana Vonsoa, satria aleo alalaka anao zay tiany ny mpandraharaha mpanondrana. Dia mazava ho azy zany fa raha be indrindra dia 4,000 $ ny kilao ny lavanilina maitso angalany azy any amin'ny tantsaha mpamboly. Asa raha arakitsika tsara ny kajikajy dia mametraka fanontaniana isika hoe izany ve no antsoina hoe tena fitiavan-tanindrazana tokoa amin'n'ity resaka lavanilina ity, anisany hoe vokatra volamena maitso any firenentsika ary tokony hampiditra vola vahiny maro tokoa ahafahantsika koa izany mba miaraka amin'ny fampandrosoana sy ny fanarenana an'ity firenentsika ity. Kanefa dia izao no ataony mpanao politika tahaka an'izao raha ny vaovao farany moa, satria any an-toerana ny namana Michel Ralbert mbola hiditra eo rehefa avy eo dia mizotra araka ny tokony ho izy tokoa zany ny tsena, izany hoe ny tsena antsoina hoe marché contrôlé le izy zany Njakandriana Vonsoa, tsena voaramaso dia aramaso ny fandehan'ny tsena ny lavanilina ao amin'ny commune sy fokotana anankiray izay natanterahana ny fanokafana ofisiala. Ny fantatra dia efa misy tokoa ny mpandraharaha sy ny mpanangom-bokatra vonona ny ividy amin'ny vidiny farany ambany io zany ary tsy latsaka io 5,700 $ ny réclame ny lavanilina maitso avy any amin'ny tantsaha mpamokatra. Mifanaretsaka ny amin'ny faritry Sava, zany hoe ny distrika lehibe zany ny Sambava Antala Voimara, mamonjy an'izay avokoa ao ny fifaniraserana ireo ampividy vokatra ny mpanondrana ny mpamboly indrindraindrindra. Ka manomboka amin'ny vanim-potoana tahaka izao dia manambola amin'ny mponina, zany hoe miainga avy any amin'ireo mpamboly zany sy ireo mpanangom-bokatra any amin'ny faritry Sava. Ny olana nefa dia tsy mipaka amin'ny toekarena any an-toerana izay fa any amin'ny tsy tokony ho izy no andehanany ny vola rehefa mandeha any amin'ny resaka ilay antsoina hoe varomaizina. Ho antsika eto Antananarivo, marina fa tsy mpamboly lavanilina ny eto fa mety misy vitsy mpandraharaha amin'ny resaka lavanilina na ihany koa mpanondrana, fa zontsika eto Antananarivo kosa no alala ny vaovao any amin'ny faritry Sava. Ny sehatry ny lavanilina mampiditra vola devizy, vola vahiny betsaka tokoa. Ny fanondranana volamena ohatra sy ny arena kibon'ny tany sarobidy samihafa dia tsy azo atao atao anatin'ny fotoana fohy, ka any amin'ny lavanilina zany no fatratra any avokoa ireo tontolo ny mpandraharaha sy ireo te hanankarena tampoka izany amin'n'ity sehatra ny fanondranana eto amintsika ity. Efa naverimberina teto an-trany ny karerimanana ny fomba fanao ny mafia ny lavanilina, ny fomba fanao ny reo jiolahy
izany hoe avy ilay diola eny an-tanimboly ohatra mangalatra sy manafika ny tompona lavanila dia hafa kosa ilay diola any amin'ny fanondranana izany hoe karazana diola ambony latabatra ihany saingy milalao vola be tokoa milalao miliara milalao vola devizy amin'itony sehatra itony izay no mampatanjaka azy ary ny anakana an'izay no antom-pisian'ny fitondram-panjakana izay no antom-pisian'ny ministeran'ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra tarihin'ny ministra Edgar Razafindrava miady amin'ireto mafia ny lavanila ireto mba hametrahana ny lalàna tokony ho izy sy hiarovana an'ireo tantsaha mpamboly. Ny mpamboly lavanila dia faly raha nandrefa tsy mihoatra ny 75,000 ariary 5,700 ariary ny vidin'ny klao zany ho an'ny lavanila maitso ividianan'ireo mpanangom-bokatra fa mbola misy any zany ireo mapirisika na ny mpandrara sy hoe mapirisika ihany koa ireto mpamboly mba hivarotra hatramin'izay dia terena anao fitarainana an'ireo mpamboly hoe tsy misy mividy fa lafo loatra ny 5,700 ariary ny klao. Ny fiarovana ny tantsaha mpamboly no tanjona tahaka ny arovan'ny ministra Edgar Razafindrava ireo tantsaha mpamboly koatra ny lavanila izany nandritra ny fotoana andeha ny fiakaran'ny PPN ireny tsinokitihana ny mety ho vidin'ny vary eny an-tsena ny vary gasy zany vary vokarina eto an-toerana satria hiarovana an'ireo tantsaha tsinokitihana ihany koa ny vidin'ny legioma na dia mitaraina aza ny mpanjifa ny mpiantsena satria mba hiarovana ny tantsaha mpamboly legioma dia tahaka izay koa ny any amin'ny sehatry ny lavanila tsy avela ho firavirainy ireo mpanangom-bokatra ny mpamboly lavanila mafy ary sarotra vao mahatonga ny lavanila miakatra sy vokatra amin'izao fotoana izao fikarakarana isaky ny taony na ny gosa iray mihitsy izay vao tonga amin'ny hoe vanila azo amidy izy io dia misy zany mitsangana ny mafiasin'ny diola mamety fetsy an'ireo mpanambola miditra ny mpanao politika mamety fetsy an'ireo mpamboly ny mpanambola mamety fetsy an'ireo mpamboly ihany koa ny mpanao politika. Ny fomba fanaon'ireo mafiany lavanila amin'ny sehatra fanondranana dia efa nazavaintsika nanomboka tamin'ny heritaona izy io fa miovaova ny anarana orinasa izay hoentiny amin'ny fanondranana malaza mety misy na tsisy ny orinasa tononika hoe lavanila sambava na orinasa sava lavanila na hoe export vanila sy ny sisa dia ireo ihany no miovaova fa olona iray no tompony amin'ny taona manaraka dia ovainy. Ny antony dia tsy manao fanambarana izy fampidiana vola vahiny rehefa manao ny fanondranana tonga indray ny taona fanondranana manaraka dia lazainy fa maty ilay orinasa na ihany koa lazainy fa fahity dia manova anarana orinasa ka ny an'ny fanjakana ihany koa mahita amin'izay rehetra izay dia tafiditra ao anatin'ny sehatra amin'ny fepetra fahazahoana n'ilay agremana ny fankatoavana azo ny taratasy fahazahoan-dalana manondrana ny hoe ny orinasa izay nahazo alalana tamin'ny taon-dasa ihany no mahazo amin'ity taona ity mba hisoroana n'ilay tsy fampidiana vola vahiny dia manova anarana orinasa hafa no anton'izay rehetra izay ary izy ireo ihany koa mapirisika fa amidy hatrany amin'ny 50,000 dolara ohatra ny andraisan'izy ireo zany ny vanila aondrana ny ivelany dia manao ny pression sy ny tery rehetra amin'ny fitondram-panjakana sy hatrany amin'ireo mpamboly sy ny mpanagom-bokatra mba anaiky an'izay vidiny ambany izay. Ny fetra napetraka ny fitondram-panjakana 50,000 dolara ny vidin'ny klao dia mba hanatsarana ny toekarena ho an'ny eto amintsika izay kanefa tsy izany no ilain'izy ireo. Ny namana Michel Ralbera moa hiditra mivantana io ihany ny toerana izay misy any lavanila io nefa anika rahery manana dia sahirana sy mijaly ny eo amin'ny faritra isavany misy lalana tsara zany amin'ny hoe lalam-pirenena fa ny akoatran'izay any amin'ny faritra nalanjorofo dia ao anatin'ny fotoana rehetra dia tsy misy fotodrafitrasa mipetraka na hôpitaly na hatramina fampianarana ny lalana sy ny sisa zany mananaravaratra sy maro atsetra izany miala vesoneran'ny vongo dia mampikaikaiky any rehetra nefa toerana manan-karena mba boly vanila ny mponina vitsy ao aminy ny mpandrara ao aminy mety ho multi miliardaira fa ny toerana kosa dia mahantra. Ny antony
tsy hoe izy ireo akory no angatahana namboatra ny lalana fa ny vola miditra amin'ny lavanila raha ara-dalàna ny fampidiny ny vola devizy dia miditra any amin'ny kitapom-bolam-panjakana azo amboarana lalana io izany ny ampahany miditra fa tsy ilay vola fanondranana no makany amin'ny kitapom-bolam-panjakana akory fa ny tataoketra mifandraika amin'izay rehetra izay ny anjaran'ny vondroparitra izany hoe ny kommune sy ny région amin'ny fanondranana entana amin'ilay ristourna dia tokony ho vola be no miditra amin'izy ireo ahafahana manamboatra ny lalana mitsofokany tsy misy izay rehetra izay dia antoka izany ilana amin'ny hoe mila arovana ny fanondranana sy ny fambolena vanila amin'izao fotoana izao anika rehery manana tataka izay ny fijerintsika aloha izany anyity lavanila ity ny zakandrina volosoaraka nambaradio moa misokatra amin'ny fomba ofisialy ny any amin'ny faritry sava amin'n'ity andro anyitya ho arahantsika rehefa avy eo ihany a ny fampitana mivantana ny vaovao hoentiny namana Michel Albert manaraka ny tsena voaramasona ny marché contrôlé any amin'izany faritry sava zany a isaky ny commune moa no marché contrôlé ary manaramaso akaika ny tompona andraikitra eny fotony a ampiny ireo tompona andraikitra avy ety amin'ny ministera fohibe izany a manaramaso tanteraka sy ny fampiarana moa ny lamina rehetra napetraky ny fanjakana momba izao a fisokafany taompiotazana ny lavanila izao mba tiantsika ho resana moa ny zakatra ny volosoa ankoatran'izay fanambarantsika rehetra fa anizy tokoa ny fionana ifotony zany tany frantsa zay ny arany kana malagasy a sy ny mpividy ny lavanila ny mpividy ny lavanila malagasy ireo any ivelany a mety ho frantsay mety ho amerikana kanadiana sy ny sisa dia niona tamin'izy ireo a ny ministra rotota ny ministry ny varotra Edgar Zafindrava dia ny ministry ny toekarena moa zany mazava loatra Ramatoa Rindra Rabarny Rinarson no nandray anjara tamin'n'ity fionana itya niaraka tamin'ireo solotena avy eo anivo ny komity a misahana ny lavanila na ny CNV izany dia napetraka tamin'ireto ataontsika hoe mpividy moa zany ny lavanila malagasy a ny fepetra ny aminy hoe miainga ty fotony hatrany amin'ny fanondranana dia tsy maintsy fantatra avokoa ny mombamomba andreo lavanila na ilay antsony amin'ny fiteny frantsay hoe traçabilité zany hoe tonga any dia tsy maintsy 50 dolara ny iraikilao a amin'izany lavanila izany a no resana tamin'izy ireo ary ny ako ny vaovao moa teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia ny hoe nanaika sy nankatòa ireto mpividy a ny lavanila aty Madagasikara ireto fa hoarana izany fepetra izany indrindraindrindra ihany koa fa ao anatin'ny raharaha fiariana raha toekarena dia tsy maintsy misy ny lalantsotra tsy maintsy hitsonjovana mihitsy ny mpamokatra na ny mpamboly mba aharitra ny vokatra amin'ny itony sehatry ny lavanila itony ho arantsika eo ihany zany a ny vaovao zay ampitainy namantsika moa manaraka ny fanaramaso ny tsena voaramaso any amin'ny faritry savana namana Michel Albert rehefa avy eo a iroso amina vaovao vitsivitsy alohantsika ny zakatra ny vonsoa dia iverina kely amin'izay lavanila any amin'ny faritry sava izay ny any amin'ny faritry sava no nisokatra androany efa eo ankilany eo ny faritra diana dia efa nisokatra moa ny taom-piotazana ny lavanila ny any amin'ny distrika Nambanja sy ny distrika ny Anosibe 77 taona ho an'ny distrika Nambanja sy Anosibe zany tamin'n'ity taona ity niakatra zany satria 78 taona tamin'ny taondasa amin'ny ilay vidiny sy ny varotra izay zany ara-maso 5.7 ariary ny kilao ho an'ny faritra diana zany hoe ny ao Ambanja nazahoana ny vaovao raha tsika taka izao ny fanazavana avy amin'ny taleparitry ny ministera ny indostria ny varotra ary ny fanjofana ao amin'ny faritra diana andrimatoa taninya romiala florentin amin'ireo mpambolo ireo a dia misy ny tao anatin'ny association na hoe coopérative zay miara ny asa amin'ireo mpanambokatsy areo ary tena anazy tombony a tamin'ity tao ny vokatsy rehetra zay tao amin'zareo a dia nandai ny mpanambokatsy rehetra araky ny fifanarana zay natao amin'zareo misy ihany koa nefa ny olona sasany zay nandika lanada zay nividy tamin'ny vidiny ambany a zay tratra tamin'izay fotoana zay io dia fiaraha-miasany
olombatery sy olomboafidy a sy izahay ty mpanatanteraka tao anatiny amambra ny serve ka dia nampiarina taminy ny lalàna zay ao anatiny arrêté régional zay nyfikisena tao hoe ho an'izay mividy ivelan-tsena dia inona zavatra tokony mihatsa anazy nampiarina tamin' zay zavatra zay tamina kommune iray tao amin'ny distrikta Nambanjaza raha ohatra ka noferina 5,700 ny vidin'ny kilao amin'ny lavanila maitso dia nisy tafakatra tamina 8,000 no hividianana izany any amin'ireo tantsa mpamboly izany hoe niakatra ny vidiny velomboly ireo mpamboly lavanila satria mihoatra ny vidiny noferan'ny fanjakana vola miditra miamitombo zany any amin'ireo mpamboly lavanila fanazavana hoentin'ny ben-tanàna amin'ny kommuna Ambohimena any Ambanja Yosofa izany ary manazava ireny amin'izay ny mpamboly zay prix volanko zegny azo lazainy fa agnatin'ny 95% zegny ny population aminay dia ny sitraka zegny aby fa ny agnatin'ny 5% zay tsy raha inty ny karazagna inty sondre loha agnaty loasazy tsy lozandre marara misy ny fomba mamalankira ti amy vilivily de zegny tegnany agnatin'ny 5% le tsy maha 100% izy fa ny sianay na otrinyky nazo na otriny fa misy eo manandafotsy alohaloha misy zegny miezaka zegny tia agnambakambaka namagna mangalangala raha amin'ny sisiny fa zay ndraiky niezaka koa dia le misy ny tatranay ireo nagnanonay tsy nagnara-dalàgna aby regny dia araka ny didipitondragnana boka ny fatry moa dia tsy mety sazigny ireo olo aby regny misy sazy tsy gadra fa mandy dia le tatranay zegny dia amin'ny ampiharagna mandy aroy ny tatranay ny mpividy zay tsy maintsy nagnefa 3 million d'ariary zay misy fitsinjaragna izy moa anjaran'ny serve ao anjaran'ny commune ao anjaran'ny comitentsaina ao dia zegny amin'ny ankapobeny fa rahan'ny bangoigny izy amin'ny banky tokagna ny lamigny ny tsaina tatany kommunal Ambohimena voafehiny tanteraka ny tsaina tamin'ny fotoagnany tsaina ary nahazo prix araka n'izay nieteteny fanjakagna vahoaka tagnatin'ny tsaina tamin'ny taogno ty zegny milamigny tsara zegny ny tsaina satria zegny tsisy olo zay nitentegny zegny afa-tsy legnyny olo donc nagnano ny ambadibadiky tsy hainy hafa raha nizotra tamin'ny tsaina teto nilamigny presque 95% zegny tsisy olo nitentegny amin'ny fizotrany tsaina zegny zany andafa amin'ny 80,000 ary amin'izao zegny fahitanay le fizotrany fitsaboagna lavanily ty na tia ny tantsaha na tsy tia ny tantsaha izy koa anao tsy agnatin'ny fikambana anao ijaly fandafo lavanily hatramin'izao zegny taminay teto amin'ny kommune Ambohimena tanty zay mandry an-tragno satria zegny nampandrizay an-tragno zegny nipetraka tsara volagna napetraka be ny tanànanay aminay legny olo mandalo amin'ny tanàna tsyatsika hantoko io zavatsika mari zegny nandafo tsisy olo very lavanily loatra ty tamin'ny taogno rehefa mahazo tombony tahaka izay ny tantsaha dia izay no mahatezitra an'ireo mafiany lavanila tsy akasitrahan'ireo mafiany lavanila tahaka ny depute Roland Ratsiraka ny tombontsoa azon'ny mpamboly tahaka izay satria tokony ireo mpandraharaha mpanondrana lavanila izay arovany no ahazo amin'izay tombony miompampana izay ny an'ny fitondram-panjakana ny an'ny ministre Edgar Razafindrava dia ny fiarovana nyreto tantsaha mpamboly reto no atao laharam-pahamehana sy zava-dehibe tahaka ny any amin'ny kommune any amin'ny distrika Nambanja ihany raha mpitahina tamin'ny taondasa tsara ny vokatra raha antsika eto zany fanazavan'ny ben'ny tanàna any amin'ny kommune na Antsakaroa Manondro any Ambanja ihany izy io ny ben'ny tanàna Bezara Victor tsara ny vokatra ho izy ary mahazo tombony tokoa ny tantsaha tsy toy ny tamin'ny taona izay nifandimby agnisany nalafo tamin'ny prix zay nyraiketin'ny fanjakagna ny kommune ambanivohitra Antsakamanombo zany hoe nalafo tamin'ny 75 ka naravoravo zay zay satria nisy fivoaragna eo amin'ny fiainan'ny vahoaka raha tamin'izegny prix zay ary eto koa ma raha ny tonnage makasiky ny zany hoe ny abetsaka ny vokatra agnisany efa mihabe zegny ny vokatra agnatin'ny kommune tiato satria raha hoarigny tamin'ny taogna lasa zegny ny tamin'ny taogno lasa mbola eoeo amin'ny ambany 10 tonnes fa tamin'ny ty taogno ty agny amin'ny 13 tonnes zegny efa nisy fiakarany be zegny le ny vokatra ny tantsaha atao agnatin'ny kommune Antsakamanondro ary zegny moa nnazao ny hita ianao tany moa tsingany hoe ndraikindraiky misy mangalangalatra any fa ny tsy hita moa tsy atao kory fa le nazo ny voaray agnivon'ny kommune nazo amin'ny ristourne aminy amin'ny prélèvement rehetrarehetra dia
13 tonnes no voaray eto ivon commune ka ravoravo zay ary misotra fitondra fanjakana foibe amizegny fitsonjovandreo ny tantsaha satria agnisany asa tegna sarotro be io resaka lavany io tsy mandry andro tsy mandry aligny ny tantsaha mandry agny amin'ny fototrin'io lavany io fa ny namana Michel Ralbert any amin'ny faritry Sava manaraka ny fivoaran'ny vaovao amin'ny hoe fanombohan'ny fiotazana ny lavanila amin'izao fotoana izao any ambanivohitry ny faritra Sava any amin'ny commune Anosiala any amin'ny Fokotany Belamatra no misy azy miresaka amindreo mpamboly miresaka amindreo mpanangom-bokatra mandrita ity fitaom-pivotazana ity raha tsika toy izao manaraka izao reportage Michel Ralbert efa ny campagne ny lavania azao aiza ny vidy amin'izao fotoana izao ny anareo fanjarana zay to be malamatsa ividy zay amin'ny ilay vidiny tongony mpanjakana zay izy any ka misy olo ndraiky avake masaky la ambonin'ny prix fanjakana izay tsy manakana la ndeha ividy azy fa fikambanina josilin zegny andeha ividy azy izy keka amin'ny prix fanjakana zegny la prix miboaka izy atranohatra iny nividiananareo sanranareo 375 manahoana nefa ny mpandrara rehetrarehetra ve manaiky an'izay daholo ia azare mag atoko le mpamboly tokony zareo ia ho an'ny mpamboly aiza ho aiza ny mpandrara amin'izao fotoana izao mpandrara zegny efa masaka 375,000 zay ia fa zay tian-dafo ndraiky tian-dafo 100,000 ariary ia fa izy ka fa tsisy masaka ambonin'ny rabekiny zegny ndena izy osy le masakiny zegny fa eky izy ka misy masaka ambonin' zegny zay manana iotrivotra anazy 100,000 ariary zaka ny fanjara tsara ve zany le 5,000,000 ia zaka nenjaky nagnentana ny vahoaka zegny zahay mba hitazony ny tsainany lavania amin'ny andro 7 juillet 2022 de nikoragnany maromaro zegny zahay ary nalefa ndray tamin'ny radio nagnambara fa hoe samy mitazony ny daty ny tsaina atsika de tamin'izao zegny ny telefony taminay zegny josy mifagnatriky taminay fa vognony zaho izy ivanga lavany fa za ndraiky izy vognony efa ninana am'le opérateur hafa raha ohatra zegny misy ke zegny zegny nahatonga zay zao hoe natao tia be malamatra de telefony safa izy venivolagniny teo hoe tsy okely izy fa zay zegny de mametraka koa zegny azy zegny nahiahy ny vahoaka etsy fatsika marobe io mariny mafa hivanga am'izegny mariny so zay naboaka ny eto lavaninay jiaby nefa tsy hivanga zegny zegny zare eto zay magnambara fanontaniana atao ny prefet aminay za merany nosiary de magnambara fa ambala manana lavany bebenyio zegny be malamatra eto mbola misy ao nanoany lavaniny be malamatra tamin'ny taogno ty baka lavany tsy namoa tsara isan'ny taogno lavaniny be malamatra eo amin'ny 8 tonnes io isan'ny taogno fa zay metimetitre tamin'ny taogno avy safe tsaratsara zegny izy amity tsisy nandalovany rivotry niny lavany tsy namoa dikan'izay amin'ny taogno avy zay metimetitrety fa 10 tonnes eo zegny mety azonay zegny lafany nanoma zany toa de avy atrandra fa manangona de manondrana sa misy hafa manondrana zay misy afa magnano zay magnasitsy amin'ny air frezantala fikambanana amin'ny bio totrina nandraisany azy ndray aminareo mifanangom-bokatra ay mbola tsy voavazaka aminazy fa le vazanany zegny izy mbola tsy emindzegny fa za zany sy mitegnana lefanety fa hoe ivanga zahay amin'n'la be malamatsy tovagnyrainay zay satria zareo agnatin'ny fikambananane ivanga araka le prix mifanjakana fa tsy andegna ambanimbany zare le mpamboly zegny le prix mpanjakany naboaka mpanjakany zegny vangany amin'zare mpamboly zay ny fanazavana ny tao amin'ny tanànany Belamatra izany amin'ny commune Anosiala any amin'ny distrika Nantala mamitana an'izay voalaza rehetra izay ny namana Michel Ralbert any an-toerana vonona ny fikambanana josy ny bio izay fikambananyireo mpanangom-bokatra aty amin'ny faritry Sava ividy amin'ny vidiny napetraka ny fitondram-panjakana ny lavanila amin'izao fotoam-piotazana ny sokatra tamin'ny ity androany ity teto amin'ny faritra Sava ny fitaom-piotazana lavanila 5,700 ariary ny vidiny farany ambany apetraka eo amin'ny solaitra be ary tsena tokana no ivarotana fa tsy azo atao ny mivarotra any anelakela trano
anony ny mba fitsinjovana ny retantsaha vonona ihany koa retantsaha ny varotra an'izany amin'ny vidiny 5,700 ary fanireny retantsaha zany mbola hiakarana zany amin'ny atsany amin'ny rahetsy nambarany ireo tantsaha moa fa tsy akasitrahana izy ireo ny fampifangaroana amin'ny lafiny politika ny fitaom-piotazana amin'ny lavany satria ny heverin'izy ireo fa fanapotehana ny tantsaha ny fanalalahana tiany ny mpanao politika atao ao anatiny izay fivarotana ny lavany izay mijanona eo amin'ny 5,700 atreto aloha ny vidiny farany ambany raha mbola misy ny ambonin'izay nefa dia mbola ekeny ny tantsaha fa raha nifetsika ny mpanao politika kosa hoy ny tantsaha dia mitady hitondra midina ny vidin'izany ary manay izy ireo ny hoe misy mpanao politika ampiasaina any ambadimbadika any ampidina ny vidin'ny vokatra any amin'ny tantsaha hiteraka fatiantoka ny faniriany ireo tantsaha nefa dia ny hoe mba hahafahana mamelona azy ireo bebe kokoa tafakatra ambonimbony satria teo amin'ny fotoana ohatra dia lava ny fotoana zay tsy maintsy nanakaramana mpiambina satria dia tsy maintsy natao zany noho ny tsivisiny ny fandriam-pahalemana be loatra azo antoka amin'ny fiarovana nyireny vokatr'ireny mandrapatonga ny fotoanandroany 7 Jolay izay nanaovana ny fitaom-piotazana teto amin'ny faritry Sava amin'ny ankapobeny aloha dia mirindra sy milamina satria dia ao anatina kommuna iray ohatra dia mamokatra hatrany amin'ny 8 taona somary tsy dia tsara loatra izay raha tamin'ny tindray mitoraka ity fa tokony tafakatra hatrany amin'ny 20 taona zany tany amin'ny taona 5,200 no heverin'izy ireo fa anatsaratsara kokoa zany ny vokatra raha ho an'ny faritry Sava manokana. Kommuna maromaro no mamokatra an'izany raha aty amin'ny distrika sy ny manodidina any Sambava dia kommuna hatrany amin'ny 100 ohatra raha aty amin'ny ilany atsinana andrefana no resahana ary misy koa ary amin'ny ilany atsinanana zany hoe toerana mampamanimanitra ny vania amin'izao fotoana izao satria fitaom-piotazana ary anisan'ny antom-piveloman'ny olona izany fitaom-piotazana ho an'ny vania izany raha ny eto amin'ny faritry Sava no resahana. Ny fanirina izy ireo zany dia ny hoe ny ampiakarana ambonimbony kokoa ny vidiny fa tsy hidina indray araka ny ataon'ireto mpanao politika hoy ny fitaraina nyreto mpamboly sy ny fikambana ny mpamboly aty amin'ny faritry Sava dia nambara moa tamin'ny ity marana ity fa dia misokatra zany ny fitaom-piotazana letsi ary tsena iombonana no tsena anaovana ny fivarotana ny letsi misy ihany koa ny mpanaramaso avy amin'ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifana izay miparitaka manaramaso ireo mety mivarotra antsokosoko izay manambaka ny tantsaha any amin'ny elakelatrano rehetrarehetra any fa atao apahibe maso ny fivarotana ny lavany ary dia 5,700 ny kilaony lavany avy amin'ny reto mpamboly reto izay ataon'ireo mpanangom-bokatra dia voninaraka izany zany ny mpanangom-bokatra avy amin'ny fikambanana Josy sy ny Bio izay ividy mivantana ny vokatry ny tantsaha aty amin'ny faritry Sava aloha be malamatra no anisany mitana ny lohalaharana aloha atao anatin'izany rehetra izany atreo zany ny fampitanany vaovao miainga avy atya Sambava ho an'ny radio Antsiva Michel Ralbert. Eo amin'ny lafim-baovao teo Karina kosa dia mbola latsaka lavitra noho ny vidiny any amin'ny mpamokatra akanazy ny vidin'ny gasoil eto Madagasikara 100,000 no vidiny any am-potony amin'izao kanefa izany dia mbola misy sarany samihafa vao tonga eny amin'ny mpanjara ny fijerena izay vidin'ny solika mba ho zakany fahefa mividy izay no antony mampaharitra ny dinika eo amin'ny fanjakana sy ny mpandrara ara-tsolika amin'izao hoy ny talejany ny OMH na ny fouille de Malagasy momba ny akorana fo Andriamatoa Olivier Jean-Baptiste. Isika ohatra ny gasoil satria gasoil ny tena solika dia mpampiasa indrindra eto amintsika zao a 3,400 ny vidiny. Raha 3,400 ny vidiny eto amintsika koa international amin'izao fotoana zao amin'izao lera tenanantsika zao a dia any amin'ny $1,200 ny tonne na gasoil izany hoe raha vadika ariary zay a dia any any amin'ny 4,100 zany ny vidiny any am-potony nefa eto amintsika amidy 3,400 zany hoe le mbola any am-potony zany dia efa lafo no namarotantsika azy eny amin'ny station service eto amin'ny firenena nefa ny gasoil raha any am-potony
mbola maro le frais zany tokony miditra miampy amin'izay le vidina ny ampotin'izay satria mbola taterina io tsy fret maritime zany rehefa tonga Toamasina mbola débarquena misy frais de débarquement rehefa miditra amin'ny dépôt any Toamasina mbola misy frais de stockage rehefa paritaka io manelana nosa mbola misy frais de transfert dia mbola miditra eo avokoa zany a ny tombony alain'ny compagnie pétrolière tombony mba alain'ny gérant ny transport makany amin'ny station mialy any amin'ny dépôt dia mbola miditra ao anatin'izany rehetrarehetra zany koa zany a midroasy ny taxa rehetra zay mahatonga amin'ity hoe amin'ny matsiazo divirana an'izy a le solika any potony mihitsy ny lafo satria miakatra be zany mividy solika manerana azo hitovirana intsony ny fiakarany vidin'ny solika eto Madagasikara manoloana ny fiakarany vidin'ny solika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena avokatry ny ady misy eo amin'ny Rosia sy Ukraina hoy ny filohan'ny afary malagasy tsy tokony ho atao fitaovana politika na korotanana ny firenena kosa nefa izay fiakarany vidin'ny solika izay tsy ho zakany fahefa amin'ny vidin'ny ankamaroan'ny malagasy intsony raha toa ka mbola ampidirina ao anatin'ny krizy politika ny firenena avokatry ny fitiavan-tseza sy ny fitiavana fahefana mitondra fanazavahana momba izay ny filohan'ny afary malagasy Andriamatoa Jean-Henri Rafan Jean-Henrina Rafanomezantsoa teo amin'ny fandraisam-peon'ny Azatiana Randriamisaina. Tsy azo ilana eto amintsika moa zany tsy azo hitovirana intsony ny resaka fiakarany vidim-piainany. Ny zavatra tianay marihana dia zao hoe voalohany indrindra zany dia noho ny mbola resaka fanjanahantany izay napetraka tamintsika. Ny faharoa manaraka an'izay dia misy ti andrivotra an'izany ho seza politika na toerana politika mafiaraha-monim-pirenena ny afary malagasy dia mazava ny teninay hoe tsy tsara famaliana na fifandirana intsony eto amin'ny tany sy ny firenena fa tokony ho fantatrintsika hoe fanatontoloana mihitsy. Anisan'ny manantanina antsika zany zao ny resaka vidina solika izay tokony ho fantatry ny rehetrarehetra tsy azo irana maneran-tany io ary eo zany no iantsonay hoe aleo tsy ho taritina ntsony aloha tsy zavatra tranga hafa eo ntsony atao firenena hoe mbola horitina ara-politika io a na ifandroitana ara-politika manoloana ny ho resaka zavatra maro fa ny fihavanana fa raisakina zany tena iantsonay hoe raha tena titandrazana marina tsika dia tokony hanoy nytoynytolona mena lamba vivisvesiny sisa satria tsy afaka miala avy amin'ireo avy any ivelany sy ny bailleur tsika dia tsy resaka seza na iza zany tsisy afaka ilaza hoe izy ny andray ny toerana didina vidina solika rapitso a izy ny andray ny toerana di hiditra ny vidim-piainana ary eo ihany koa ny tokony iantsontsika itsirevantsika ny renyezaka atao rehetrarehetra ireny hoe anisan'izany zao ohatra fafitatena ara-tsakafo zay tenenina hoe ny ara-tsosialy aloha ny tokony amin'ny mandala-pandrosoana antsika dia tokony jerena ny ara-tsosialy a dia ny trano finenana eo ihany koa ny resaka sakafo hohanina fandripahalemana ny resaka fahasalamana ary ny fampianarana dia ao anatin'izay rehetrazay zany mba tianay anairana ao anatin'ny fiarahamonim-pirenena mila misaina mpanao politika eto Madagasikara satria ho avy dia ifandrivotra indray a ilaina ny fanetretena sy fandeferana raha tena titandrazana satria ny vahoaka madinika no potika ao anatin'ny bras de fer hitodika any vahoaka manokana zay amin'ity afatra ity dia ny hoe amin'ny fiarahamonim-pirenena anay a dia aleo mijery tanteraka tsika zany hoe ahoana ny afahantsika mamelona ny ankonantsika ny odonantsika ny anatin'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny fahavitatena ara-tsakafo zany rehetra zany tsy andraikitra filohana repoblika rery ray ihany ny filohana repoblika ho amby telopolo ny ministra ary dimapolo amzato ny depute nefa ny vahoaka enina ambyroapolo tapitrisa ka raha misy fipoahana ara-tsosialy eto a dia vahoaka madinika ny maty voalohany dikan'izay a tsisy avita miracle ary diso avokoa ny tenen'ny mpanao politika fitiavatena ny eny mpanao politika raha mieritreritra metraka ny tenana izy fa hoe raha izy ny tonga eo amin'ny toerana dia io avidim-piainana lafimavao hafa kosa indray tombana hita tamin'ny fitaovana nampiasain'ny sampanampamantatra ny tetry ny andro dia nisy ny maripana farany ambany zay efa tongatra any amin'ny zero degré celsius mihitsy hoy ny fanazavana io no mahatonga ny fanala somary mivaingana amina faritra avo atao anatin'ny avoatany isan'ny mety hitsangana zany ny faritra vakinakaratra hoe Andriamatoa Nomenjanahary Andriamirado teknisianina amin'ny famantarana ny tetry ny andro miresaka momba izay any telefona tombana zany azo avy amin'ny fitaovana ampiasainay a ny tena hoe antony tena hoe ny antony tsotra ny dila mahatonga an'izay zany zao dia ny maripahanafarany ambany ambany indrindra ny maripahanafarany ambany zany zany hoe maripana maraina somary tafalavitra ambany be misy mametra am'izay zero degré celsius amy faritra sasa sasany amy faritra somary aboavo a aty amin'ny ampivoatany zany nony zay mi zany ny aty amin'ny avoatany no ntranga zay amin'ny akapobeany zay maripana ambany be zay a nomen'ny fitaovam-pandefezana zany ny fitaovana faminavinasany nona amin'ny maripana somary tafalatsaka mampihoatrany zay a de misy fotoana zany mahatratatra amin'ny zero degré any amy faritra sasany a tatany station moa zany zay fa omeny modele de amy raha ny fanazavana akaiky indrindra zany a izay mandrasika zay no mety miteraka fanalana fa miteraka fanala somary mety misy mivahinina kely ndray a vokatr'izay zero degré
Iverina indray kosa ny andro manerika manomboka rahampitso ho an'ny ady tany, na dia ny hiritra kely aza ny masoandro ho an'ny omaly sy androany dia mety hivadibadika izany. Fanampanazavana dia manomboka rahampitso zany manomboka mivadika kelikely zay ny andro ho anatsika ty amin'ny afovoantany indrindra indrindra, azovahana tsikelikely nytsokany alizay a, zany hoe izy zay zany ny amin'ny akapobeany a ny zoma indrindra moa fa ny sabotsy makany amin'ny lahady any a ny ataontsika hoe elikelikandro a nasinanany afovoantany manontolo iny ilazany afovoantany noho izan'izay a de raha any amin'ny morotsiraka izy a ny orana malefaka zany de aza morotsiraka rehetrarehetra zay ny atiandrefana moa zany de mahena foana amin'ny akapobeany ny masoandro balika no mibatoerana ao anatin'izay hoe volonandroriana zay. Volonandroriana zany aty amin'ny ilana finanana ny tena hoe raty ny andro ahitana herikerika sy orana manify. De ny maripana zany zao a ny maripana ambany indrindra aloha zany zao hatramin'izay telo andro zay a tao anatin'ny mety nahitantsika zay hoe ranonandro somary amin'ny vangana zay a nisy fotoana natatarana ny maripana ny marijefo zany hoe ny tena nyrefesina zany zao a fa tsy vinavina akory fa nyrefesina ohatra zao a ho an'ny atsika eto deux degré vakinakaratra tamin'ny tian'io ty tamin'ny tian'io ty zany natra deux degré vakinakaratra zay metyzay atao le mety misy amin'izay a zéro degré satsisy fa rehefa mahazovahana moa zany zay tsokany alizay zay a ny maripana ambany io ndray no miakatra tsikelikely hiakatra tsikelikely maripana ambany fa tsy hoe koa hiakatra betsaka raha deux degré zao vakinakaratra de mety ho tafakaratra amin'ny sisa antra anyzany zao ny maripana ambany indrindra mivakinakaratra ho an'ny telo andro manaraka. De ny ambony indrindra moa zany a ny antsika Antananarivo zao a omaly ny tena hoe nafanabetsaka de zéro degré any fantazanyzay afarinan'izay zany telo andro manaraka de ho lataky ny 23 degré celsius zany eo anelanelan'ny 18 ka hatramin'ny 20 degré zany a ny somasa bosilady any. Izay ny vaovao ny toetrandro fa mbola mila famatsiam-bolatra amin'ny $2 ny famitanatra amin'ny farany ny fanadihadiana momba ny tany fanitrana eto Madagasikara. Ny fanangonana ny antotan-kevitra rehetra no efa vita hatreto fa mbola miandry izay famatsiam-bola izay kosa ny fanohizana ny asa. Marina fa iray tapitrisa dolara ny famatsiam-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena na nanatanterana ny fanangonana ny antotan-kevitra rehetra avy eny fotony. Misa arivo sy fito alina ny santionany ny tokantrano na ny échantillon nanaovana ny fanadihadiana. Isan'ny fanontaniana napetraka tamin'izy ireo ny fidiram-bola isan'andro ny tokantrano ny isan'ny ao tokantrano sy ny maro hafa. Mitondra fanazavana Andriamatoa Rakotondratany Iary Mikael talemisana ny antotanisa momba ny fiainana tokantrano eo anivon'ny Instat na ny fitoeram-pirenena misana ny antotanisa no mitondra fanazavana rahantsika toy izao. Le famatsiana azo ny stat zany raha io amin'nyfieto irery no resahana satria zany a le projet stat camp io nanohana tao anatin'izay famatsiam-bola zay famatsiam-bola avany amin'ny banky iraisam-pirenena le izy a de nanodidididina teo amin'ny ray tapitrisa dolara teo zany nanaovana an'le fanadihadiana zany. Misy zavatra be dia be zany natao tao am'izany misy acquisition ana matériel be dia be eo koa zany a ny lafiny raha hoe enquêteur zany tsy maintsy karamainy reny mpanadiady ireny fa tsy hoe mandeha ho azy amin'izao de eo koa ny lafiny hoe aoanaviny hafahana mijery an'le asa ataon'le olona zany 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 anisany tsy maintsy nandaniana vola daholo zany rehetsarehetra zany. Io moa zany a mbola eo ampikaroana an'le famatsiam-bola zay fa raha ny vinavinana de mbola any amin'ny $2 any zany tokony ilaina mba hahafahana manatanteraka an'le fanadihadiana zany. Traitement donné zany a de indray ny instaty aloha ny mampiasa ny teknisianna ndrehetra ataon'ny instaty fa misy be dia be kokoa ny fiaraha-miasa amin'ny sehatra hafa ohatra hoe ministera rehetrarehetra iny na ny zay misahana rehetra momba ny tam zay mitretena ao anatin'la enquête ohatra hoe raha iresaka tsika momba ny tsy fanjariana ara-tsakafo dia tsy maintsy miasa miaraka amin'ny olona mahay an'izany zany zay. Raha miresaka tsika momba ny fahasalamana dia tsy maintsy miara-miasa amin'izany. Raha miresaka tsika miresaka momba ny fanabeazana dia tsy maintsy miantso olona mahalala kokoa noho izany zany zay jerena hoe ahoana ny lazain'ny donné ao anatin'ilay izy.
Ny fiandohan'ny volana jona lasa teo no efa vita ny fanangonana ny antotan-kevitra. Atokony ny volana novambra no hisy ny antotan'isa marina momba ny tany fanotrana eto Madagasikara. Ratsiahivina ny taona 2020 no nisy ny fanadiadiana farany izay natao mikasika izay. Raha ny tokony ho izy anefa dia isaky ny folo taona no anatanterahana izany. Atao izao ny fanampanazavana. Les enquêtes permanentes auprès des ménages, voilà, il y a pas tout ça en astique. Fait famille c'est dingue na fita, y a ni louis an, dingue dingue na collecte, y a ni fita t'as vu na donner, y a ni tuer na zan. De fa tap tatam ni volundo an fuldatu na tu zan ni collecte sur terrain. Mitra amin'ny fase traitement fanadiovana donné analyse famoana le rapport koa zany tsika so zany izay zany ny etape manaraka arakaraka ny calendrier zany a vinavinaina tamin'izany dia tokotokony hoany amin'ny faraparany volana novembre any zany a no vita zay asa zay fa misy fepetra ihany nefa le izy le fepetra dia eo amin'ny resaka ara-bola zany satria mbola itetavina ny volanaovana an'izany activité rehetrarehetra zany zany dia mbola eo mpikaroana ny volanaovana an'izay activité zay zany zao ny instat di arakarak'izay no ahafahana miteny hoe zao marina ny tena avitanan'le enquête zany satria daty mbola vinavina io daty io fa tsy tena raikitra nisy projet zay zany a nisy projet atao hoe stat cap zay izy nandeha zany stat cap voalohany dia io projet io no ataontsika hoe nanohana an'la activité zany nefa le projet tapitra zany a tamin'ny volana jona teo zany le izy eo zany no mifarana an'la projet. Fanadiana mpanjakana kosa ny fandalovan'ny rivotoza batsiray teto Madagasikara ny volana febroary lasa teo nanadinana ny mpiadina tamin'ny taranja teny anglisy namarana ny fanadiana mpanjakana BBC androany maraina. Nanontaniana ny mpiadina ny ako ny fandalovan'ny rivodozy ny olona voakasiky n'izany fandalovana izany ary ny filazana fa nosokajiana ho rivodoza mahery ny batsiray. Raha natao izao ny fanadiadiana natao tamin'ny mpianatra fandraisam-peo ny faly ajaniany mahakasika ny cyclone tamin'ny 6 février hoe firy ny olona infecté an'le cyclone de efa nometo ana texte le izy moa zany de hoe firy ny olona niala an'le cyclone de firy ny tanàna potika an'le cyclone neto ana texte zao hoe 17 million d'habitants de Antirabe sy Fianarantsoa tena voakasika le izy hoe nanomboka tamin'ny avina le taiza texte atao makasika ny le batsiray teo ny texte atao fanontaniana hoe toerana taiza ho avy ny nitsangan'le batsiray de nianarana hoe Mazenga de Antsirabe de Ambositra izay any cyclone batsiray inona ny fantaniana amin'ilay izy zany le amin'le fantaniana zany ny zavatra hoe liquide nord sy anona fa tsy de misy hoe anona fa fantaniana anankiray no misy arakiray no misy an'le fantaniana le misy an'le mahitraka an'ilay izy de hoe famaninana ozy izy ny batsiray ozy izy no dangereux tena sarotra tamina tao zao a malagasy de matematika izay ihany gamo. Nanahirana ny mpiadina ny fitadiavana ny voambolana ampiasaina tamin'ny famoronan-dahatsoratra tamin'izay taranja teny anglisy izay toy ny fanazavana tinina sarotra fa ankoatran'izay mora resaka fampitenenana sary le izy de sarotra ohatrany manao pêche izy e mankatrondro zany e fananao zay satria tsy de entraîné be le izy tsy napozina zany hoe inona voakany fa zay mieritreritra hoe na fangatana lasa na ohatran'izany fa tsy napozina mihitsy hoe fampitenena sary izy e tao resaka vocabulaire nyoranan'le ratiny satria le sarisary de tsy amy vocabulaire resaka sary natao tamin'le faraparany io de naiky tsy nahita ny soratana masoa ihany fa le izy koa tonga teo amin'le sary fotsiny le izy no taterahany le izy otsiny sarisarotsa kely le teo amin'le farany sarin'olona manjona
Anoizantsika ny fampalalam-baovao kosa dia niteraka disadisa teo amin'ny tompon'ny trandro sy ny mpanofa ny tsy fisian'ny filazana mialoha fa efa namidin'ny tompon'ny trano toetsy antanimena. Tsy nampilaza tamin'ny mpanofa ireo tompon-trano fa hevitra ambava fotsiny ihany no nataon'izy ireo. Efa tamin'ny volana aprila lasa teo anefa no voalaza fa namidy tamin'ny teratany karana ny trano. Ramatoa Ramarolahy, mpanofa trano no miresaka teo amin'ny fanadihadiany faly ajaniana. Izay izany nanofan'ity trano ity nandritra ny telo taona izay mipetraka teto. Amin'izao fotoana izao nefa ny lafin'ny tompony le tanàna. Tsy misy préavis ninina, tsisy fampilazana ity aminay hoe lafo ny tanàna manomboka eto ny préavis, tsy nisy izay. Fa ho avy ry zareo hono hitondra huissier analana rehetra eto amin'ity tany ity. Izay nefa mbola mandoa hofatrano ara-dalàna hatreto. Izay tsy mandray vola satria inona ny antony? Sarotra be no mitady vola ety Antananarivo. Nenay hiasa, mitady trano eto Antananarivo sarotra, asa le anay dia ho aiza ary izay. Fa izay fotsiny alefa ny procédure normale dia mialy izay rehefa tapitra ny préavis. Ato amin'ity trano ity anakeny izay no miasa ato. Any ambany mpanofa trano daholo ny ato amin'ity trano ity, any ambany misy izay atao tenatenany, ny any ambony koa nisy, ny olona tany ambony efa nameny préavis. Petraka 20 taona tato izay olona izay. Nala elo mafy izy niala teto ny faratra amin'ny fahafatesan'ilay olona. Satria nandehibe mipresina hoe tsy maintsy mialinareo alohan'ny faran'ny volana jona dia nameny zareo sheky. Ny contrat de bainay isataona io ny avoziny. Ny hofantrano 450 000 ariary mensuel izay pena any amin'ny banky io. Dia nanomboka tamin'ny enina sisio fotsiny lafin'ny tany nanomboka ny mois de juin. Dia atreto aloha izy tsy mbola miteny ninina, tsisy fifampiresahana ninina mihitsy. Tsy fantatro hoe malala fomba ve sa hoe ahoana. Fa izany diso malala fomba loatra atreto tsy nisy hoe lafin'ny tany. Fa izay ny andrasanay hoe lafo ilay izy dia manomboka eto ny préavis. Etsy amin'ny Henri Fraise, etsy ambonin'ny Henri Fraise miazo an'Antanimena moa ity misy olana ankehitriny ity mitaky ny fanarandalana toy ny fanaovana ny préavis na ny filazana mialoha ireo mpanofa trano raha ny fitarainana trany arahantsika toy izao. Izay tsy hiala raha tonga dia misy satria izay hatreto mbola mpanofa trano ara-dalàna satria mbola tsisy taratasiny laza fa lafo ilay tany manomboka eto ny préavis. Fa izay tsy mitongy hoe hijanona eto fa alefa ny procédure normale. Kotina hoe etoka hatreto dia mialy izay rehefa tapitra ny préavis. Izay vao hiala raha ohatra hoe izay no mifanaraka amin'ilay contrat. Misy contrat de bay ity trano ity ny activité ataona eto nefa activité commerciale. Dia tsy fantatra hoe ohatrany ahoana sy ahoana atraizaka atraiza ny lony eo amin'ny resaka lalàn'izay zavatra izay. Izay ihany koa no hamarana antsika ny fampilalam-baovao ny radio antsiva isaorana ianao izay naharaka izany hatramin'ny farany.